Izay fitiavan-teny izay aloha voalohany indrindra fitiavan-tena tompoko lasa tompo vavy a dia anisany mahatonga izay hoe fanitakitsirana an'izay hoe zon'olombelona sy ny fitiavan-tanindrazana izay ny fitiavan-kely tia kely ninina zavatra tonga eo dia nitritra ny isikotra kely foana na vola ariary eo dia efa angalana vetsikoropo sy ny maro samihafa ny fitiavana voninahitra izany dia tokony esorina amintsika tantana pitarika mpitondra fanjakana satria dia tokony tsika anitry tena tokony isika ho mpanompo fa tsy ho tompoina satria tena hoe mpiasam-bahoaka tsika azadino zay fa mpiasam-bahoaka isika ny vahoaka no manan-karamantsika hitra avy amin'ny vahoaka no hiainantsika ka izany rehetrarehetra zany dia tokony a atao an-tsain'ny olona zay hetrehetra ny tantana n'ity firenenity satria dia mpametrahana n'ilay gouvernement tsika izao a dia atsipitsipy sahady zany anatranatra sy ataontsika hoe fanoroana ny tokony izorantsika izany ankoatran'izay ny fanoliana io fanoliana io a dia tena ataontsika hoe zavatra voavolena avokoa io teo satria ny vahoaka malagasy ny razambentsika malagasy a dia tia fihavanana ary mampiavaka ny malagasy zay fihavanana zay io dia tsy mba nananany firenena hafa mihitsy a fa tena nisy mitola gaga mihitsy ireo manam-pahaizana tonga teto Madagasikara amin'ireny manao ankety sy mijery a zava-misy marindrina hoe mba tia fihavanana satria ny antsika na dia ataontsika hoe efa zanaky ny dadabe sy nina sy ny fa lavitra be dia mbola havana foana ny an'ny vazany dia ny ao an-tranony aza ny niavany mihoatra an'izay kely dia efa nare amin'ny tantinina dia efa tsy afaka hita tsony fa ho antsika malagasy a vao misy roa mpihavanana dia mpihavana niavana ny fanambadiana dia mbola mpihavana ary tsy misy zay maratsy zany satria zay no natonga ty firenena ity hatramin'izao hoe mbolambola voaro ihany a ilay hoe fanapohana zay rangitany sasany amin'ny fangalana fitondrana moa izy io ny hoe adiboko zay saokana anareo malagasy isaokana antsika malagasy izay tena hoe tia tandrazana ihany tokoa ny ankamaroano za teo a ny vahoaka madinika ny vahoaka tsy mandadoakina dia manana izay fitiavan-tanindrazana izay fa matetika dia tsika mpitantana isika mpitarika ny na fikambanana zany a na antoko a sy ny mpitondra fanjakana no ahitana n'ity ataontsika hoe aretina lehibe ity ty fitiavan-tena sy fitiavana voninahitra ity ka noho izay zany a dia tsy tokony isy mihitsy ny fanoliana satria atoka vo malomalo moa no votendry ny ataontsika hoe lehibe ny gouvernement zay nahitana resabe moa tatoato a ny fomba nanesorana n'ilay raika lahateo aloha sy ny fanendrena ny ray vaovao a dia ho antsika angambany a mpanabe olom-pirenena dia angalana lesona izy ireny ka raha toka nisiny a gouvernement zay ataontsika hoe miasa nanao izay azony natao araky ny voalaza moa dia hoe ny nanitika izy hoe zato andro sy maro samihafa nefa mety hoe tsy nafa-po andreo mety hoe mpiarambo aminandro ka indrindra moa fa ny filoa dia raha toka io no nosafidiny a satria dia fahefana zay ankehitriny kosa dia hitodika amin'lehibe ny gouvernement izay hoe marina hoe misy antoko a zay misy tsika eto a ary manana izay antokony avitsika izay tsika indrindra fa ny lehibe ny governemanta ho anay zany zay miaina am'izany ataontsika hoe fampanjakana ny zon'olombelona sy ny demokrasia zany a eto Madagasikara ary ny fametrana tantandalàna dia mampatsiahy izahay hoe tena te hametraka ny tano demokratika tokoa tsika eto Madagasikara dia azadino fa tsy misy demokrasia anjary amina fanjakana sanatria hoe antokotokana na hoe manao ataontsika hoe mahita moa zany gazety hoe mitrehitra ny sanatria zany hoe mariny zany hoe ametraka 100% ohatra fa tsy hoe HVM ohatra ny anay moa zany dia mampaneno lakolosy izay mba hahazahoana zavatra tsaratsara kokoa satria dia mandray anjara fampandrosoana firenena fa ilaina ny fisokafana amin'ny antoko sy ireo mpiaramonantoka isatokatiny a mba ananantsika an'izay hoe fahasamihafiana azahoana arena tsara satria raha sanatria misy zay fanolian'izay sanatria ny vava ho iaho satria mbola tsitsy zay fa mbola ny gazety aloha no vakina dia tsy fantatra ireny na ao anatin'ny sain'ny prime ministre zay ajainy zany a fa dia mampatsiazana zay ary
mampanila klosy hoe mbola misy fotoana azonao azonareo andiniana ny firavitra governemanta zay andrandray ny malagasy io satria matony nosoloana zany izy io dia misy lesoka zany tao a zay tokony ahitsy ny fitretanay anazy zany ka mety hoe misy ho tazomina nakaka zay fahitanako anazy a fa ny fisokafana kosa amireo antoko maro samihafa zay tsy hitanisa izy any antoko satria zay mpanabe olom-pirenena ary tsy anatina antoko mihitsy a fa maro ireo antoko a izay nandrayanjara tamin'izany hoe tolona lehibe sy ny ataontsika hoe fahatongavana amin'izao sehatra asa sehatra lehibe zay misy antsika izao dia ny hoe hiditra ao anatin'ny fametrahana ny tany tandalàna tanteraka sy ny fanajana demokrasia ary ny zonombelona tanteraka ka raha isika zany dia hoe eo dia efa hita taratra sady hoe aan antoko anankiray any dia tsy misy mihitsy a ny tsotsika hoe ino antsika satria efa fantatra hoe io fanajana zonombelo io no anisan'ny nitsarana antsika hatramin'izay zany hoe firenentsika miezaka amin'ity fametrahana ny fanajana zonombelo ity a dia vaovao azy a ny olana rehetra satria anisan'ny kritera lehibe ray izy io zany a zay apetraky ny firenena mpikambana sy ireo mpiaramovina antoka isotokajiny a mpamatsy vola maro samihafa dia ny fanajana tanteraka ny fiarovana zonombelona izay arovanay moa zany a izay tarihanay a ny olom-pirenena rehetra sy ny fanjakana manontolo moa zany a ary mahatonga anay hoe tsy mitsahatra manao interpellation tsy mitsahatra manao plaidoyer zany hoe manao contre pouvoir moa zany hoe mandanjalanja tsara ny hoe inona ny tokony andehanany ty firenena ity ary nandray anjara foana tamin'izany a fampandehanana toedraharam-pirenena zany a ny mpiaronzombelo hatramin'izay a indrindra fa tao anatin'ny krizy sy amin'izao famahana krizy izao ka raha sanatria moa zany a toko hoe sanatria ihano iaho satria dia mbola azo ahitsy a satria mbola tsy nipetraka io governemanta io a dia mbola olona manantsaina manana raha mahita ny CV an'izany andriamatoa premisy zany ianao dia hitanao hoe olona nianatra tokoa izy ary manana maizy azy ka mba tsipitsipina ihany hoe tokony jerena akaiky izay fisokafana izay napetraka io tamin'ny andro tetezamita hoe tokony hisokatra marina hoe isika koa raha mba misy an'ireo ataontsika hoe avy amin'ny antoko hafa zay mety hoe maniry hiditra amin'izany governemanta zany a dia mba tsy hoe sanatria ndeha isakatsakana na hoe andeha isabotsy sanatria mivavaka satria zay ny ampianarinay dia ny hoe ny mpanohitra tompokilasy tompovavy dia tsy natao mihitsy a anohitra be fahatany fa amin'ny fotoana zay anoerana na ao anatin'ny fitondrana ianao na ity ivelan'ny fitondrana ianao a dia tokony ianao zany a dia mipartisipe foana mampandroso firenena manao asa soa manao asa sosialy ny ekonomika sy ny tontolo rehetra kolotsaina sy maro samihafa zany hoe tsy tokony hijanona mihitsy hoe mahazo fahefana mahazo fitondrana vao manao zay fampandrosoana zay fa tokony tsika dia mipartisipe foana n'iza n'iza amin'ilay hoe fitiavan-tanindrazana resantsika teo iny fa ho andreo zay hoe tafiditra kosa moa zany raha ohatra ka mamaly na miaino ireo mpitondra fanjakana moa zany a amin'izany hoe fampaninona lakolosy eto ampiaronzonombelo zany a mpanabe olom-pirenena ka misy tafiditra dia tokony a ny ampandeha an'izay governemanta zay ny ampandeha an'izay fitondram-panjakana zay zay hiala amin'ilay ataontsika hoe fantrana lalipaka ny tanjona ary ny ampandroso ny Madagasikara zay ny tokony ombona ny rehetra aloha hatra eto a na mpanohana fitondrana ianao a na mpanohitra fitondrana satria zany mpanohitra zany dia ilaina koa amin'ny tany manaja ny demokrasia satria raha vao tsisy ny mpanohitra dia tsy misy a ny demokrasia amin'ny firenena manaja ny zonombelona ka noho izay zany a dia samy irotsaka tanteraka amin'ny fitantanana satria atsika rehetra atsika jiaby Madagasikara samy tokony andray anjara amin'izany fitantanana zany fa natontsika aho a na tsy ao anatiny zay tsy tafiditra anatin'izay ary ny toko lehibe mpanohitra ireny a dia tokony toizana foana ny fampianarana ny fanentanana ny fanampiana ary tsy tokony sakana ny mpitondra ihany koa zany ny resaka fanampiana maolo zany satria tadiditsika tsara raha ohatra ka nisy an'ireny tetezamita lavabe teo ireny a dia tsy nitapahana velively a ny fanampiana maolona inona ny antony satria tsy tokony saziana mihitsy a ny olom-pirenena tsy tokony saziana mihitsy ny vahoaka tokony izy hihinan-kanina hotsaboana hianatra zay le voalazantsika tamin'ireny fanambarana maneran-tany momba zonombelo ireny ka noho izay zany dia tokony miditra amin'izay avokoa ka raha misy ireo antoko na reo
mpanao politika mandray anjara amin'izany fanampiana amin'ny maolo izany amina sakafo isika teo a na amina sehatra maro samihafa dia tokony raisina tanandroa izany satria samia tokony andray anjara avokoa ny olom-pirenena tsy akanavaka isam-batan'olona isam-batan'olona mihitsy no tokony anana izay fitiavan-tanindrazana izay nyresantsika teo tamin'ny heriny hoe niza niza na manomboka any amin'ny ankizy kely dia efa tokony taizaina amin'izay fitiavan-tanindrazana izay na io ataontsika hoe fanampitena ny tontolo iainana io dia efa fanampitena ny tanindrazanao izany tokony ianao a hiaro ny tontolo iainana ianao na mahita ianao dokotanety na mahita ianao fantotoana ny toerana na fokotaninao ary hoe misy iova misy olona mandoto sy ny tany tsy tokony hijery fotsiny ianao fa tokony tonga dia nitsangana vetrany satria dia fitiavan-tanindrazana izany miaro ny tontolo iainanao izany ny kolotsainao misy manapotika ny kolotsainao fa volena la kolotsaina zay resantsika teo hoe misy kolotsaina mety amin'ny fampandrosoana dia misy tsy mety amin'ny fampandrosoana satria manimbazimba n'ilay fomba mampanao malagasy ekeny ny lalàna iraisam-pirenena momba ny zon'ombelona dia tokony tsy hijery fotsiny ianao fa dia miaro izany kolotsaina izany mety hoe misy kolotsaina hoe misakana ny fampandrosoana ozytsika tamin'ny fotoana farany teo amin'ny resaka leadership ohatra dia reny kolotsaina zay misakana fampandrosoana ireny no tsy maintsy a izana isokona tsikelikely amin'ny alalan'ny fanabiazana sy fitaizana nefa fa tsy hoe terena hoe atao tery vaimanta hoe androandroandroany dia gatraina daholo zay sanatry vava zay mitaiza zazakambana ohatra tsy mety izany satria le kolotsaina sy ilay fomandraza marina hoe efa misy fanetitanana ny fanabiazana ohatra fotsiny zay zazakambana izay zay mahafinaritra hoe efa mihamihena moa izany a ireo manahary an'ilay zaza amin'izao fotoana izao a zava-dehibe izany ka zay fitaizana izay izany a dia tokony a isy isaky ny antoko politika eto Madagasikara ataontsika fitaratra filamatra ny ataon'ny freedom amin'nytony radio teo satria dia fantatsika fa manana an'izay radio izay avokoa izay televizion izay avokoa na gazety izay avokoa ireo mpitarika politika ny ankamarony ireo ngezalahy eto Madagasikara azadino ny mitaizy ny mampianatra ny manoro ny olona ny tokony atao ny zony indrindra fa ny fanabiazana azy a olom-pirenena vanina izany dia zava-dehibe loatra mila volavolaina ao anatin'ny antoko a ny olom-pirenena andray an-tanana ny fitantanana firenena satria ny zavatra hitantsika amin'izao fotoana izao a dia maro amin'ireo mpitantana sy ireo mpitondra fanjakana no tsy nianatra velively ny atao hoe politika milenaran'izany tsy hay ho azy io tsy hany ankibondreny marina ny resakitsika hoe ny asina maolona mety hoe tonga dia nanananao a nin'andriamanitra anao a mahamaim-pona izy io a ary azonao ampitomboana zay asin'izay arakaraka ny fanajanao anazy a dia miamiampy amin'le hoe taleta sy maro samihafa fa ny politika kosa dia tsy vovony tao anaty kibondreny fianarana ary tokony mianatra n'izany avokoa tsy mbola tara rehefa tantanana ianao zao a dia mianoa ny tofandaharany tony mamaky boky mamaky amin'ny internet fa na ny définition ary dia tokony ho hainao inona manomotika ny atao hoe politika inona ny andraikitry ny mpanao politika inona ny tanjon'ny mpanao politika amin'ny sehatriana ny tokony andraisana anjaka ny mpanao politika izany rehetrarehetra izany a dia tsy tokony atao ambanin-javatra satria rehefa mitondra olom-pirenena ianao a indray androany na ankehitriny efa anatin'ny mpitantana izy atao nefa tsy nahay an'la politika dia tadidiso fa mamarina n'la firenenao ankady ianao a resanatrika tsy hainao a ny fitantanana la firenena ny fampandrosoana la firenena ianarany izany ary tsisy mamenatra ny mianatra zayzay zao dia mianatra sanandro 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 a dia mizaran'izay mba kely ay a fantatra fa maro ireo mahay amboninay nefany a tsy mamenatra ny mianatra tsy mamenatra ihany koa ny mizara ary tokony hozaraina ny taleta ao anatinao ny fahaizana ao anatinao zay nomena andriamanitra dia mahazo hafandray ianao ka zay ny mahatonga antsika hoe miezaka ny mizara zay fa fahaizana sy zeny ratona amin'ny sehatra politika ohatra amin'ny sehatra fanabiazana olom-pirenena mba azahoanao indray a avy any amin'andriamanitra rehefa mikaroka ianao fa tsisy andriamanitra anampy ianao izany a fa tsy manampy ny olona tsy manampy ny tenana izy fa tsy maintsy aloha anao mianatra mikaroka dia mahay ianao a dia ampiny ianao a ampitany indray a dia izay hatrany hatrany.